Amin'ny fifaliana lehibe no handrosoana ato an-tokantranontsika indray ny amin'izao anio izao. Mandroso ato an-tokantranontsika indray ny Ambassadeur Nirosoa Elia. Mitondra ny fampianarana laharana fahafeno moa izany ny ankizy indray nareo? Fahavalo na ny numéro huit izany. Falifaly indray tsika aty mitondra ny fampianarana androany, somary lavalava koa ny fampianarana androany fa elaela tsika tsy nihaona tsy nifankahita efa roa volana zany zay tsika tsy nihaona dia fampianaranay aloha zany iarahantsika indray ny maison maison inoako sady f'efa samy falifaly daholo tsika mihaino an'izany teny izany ary ravoravo daholo hanaraka ny fampianarana indray ny amin'ny zao anio izao. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra indray eto an-tokantrano tena koa ny ambassadeur Neosoa Elia no mandroso an-tokantranontsika ary amin'ny fifaliana sy ny firavoravoana lehibe mihitsy no iarahantsika indray ny amin'izao anio izao izany. Tsy nomena ny frantsay na ny hafa firenena na anglisy na malagasy na afrikana ny didy folo Fa natokana ho an'ny Israeliana irery ihany, ampiana sona izany ilay hoe izay fa ataontsika hoe fa natokana ho an'ny Israeliana irery ihany dia mba manova an'io izany ilay teknisiana vetivety amin'izay dia azon'ny olona tsara mihitsy izany hoe natokana ho an'ny Israeliana irery ihany. Izay izany dia mba mijery message kely ny teknisiana fa misy message kely vetivety kely avy amin'ny teknisiana. Dia mba jereo kely ange ity message ity fa aleo mba tsy tenentsika amin'ny olona fa mba tsika samy tsika ato ihany no mifampiresaka. Izany hoe sati inona moa santionany kely moa izany hoe dia hoe inona ary izany toromarika izany dia toromarika e! Toromarika mahafinaritra ilay izy. Mahafinaritra be ilay izy ho antsika eto an-tokantrano. Dia Hiditra avy hatrany tsika amin'ny, hozy ny teny frantsay hoe le vif du sujet, izany hoe hatrany dia ao amin'ilay tena ilay hoe anton-dresaka izany no resahantsika avy hatrany. Inona ary ilay anton-dresaka? Ny didy folo sy ny lalàna Mosesy tokoa dia natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany, ary tena tsy misy ankoatran'izay. Ndao re resahantsika ilay izy an! Ity izany dia fampianarana ho an'ny olona rehetra izay maniry ny ho any amin'ny lanitry ny lanitra. Ny fanahy rehetra rehetra izay te hiverina ho any amin'ny lanitry ny lanitra dia faly be mihaino an'izao fampianarana izao. Dia izay mihitsy ny anomezana azy antsika hoe, henoy tsara ange ilay teny e. Vakintsika ny boky ao amin'ny boky inona moa izany? Eksodosy an. Toko faha efa namena tony fa tena hamafisina tsara amin'izay ilay izy satria efa tsy hay intsony izay hiafaran'ity tantaranareo ity na ahoana ko. Ity ny ahy dia efa tsy hay intsony izay fiafarany fa tena efa miomana ho amin'ny fandefasana bomba nucléaire daholo izao tontolo izao. Ary tena efa mifandrahona tena efa tsy vitan'ny mifandrahona fa efa mifandefa mihitsy e. Mandefa kibomba bomba tsy hay intsony ny hiafaran'ilay izy fa Aleo eo avotana izay mbola azo avotana aminareo olombelona aloha sisa fa tenin'i dada Yavah sy Yosoa io tanteraka io dia tsy maintsy manavotra faraparany Elia ho an'izay mbola te handeha, ho an'izay tsy te handeha moa izany dia tsy olana izany fa rehefa tatazo eo ny vokatra ny mahazo anao izany. Exodosy an dix-neuf cinq hoe tena ny Israeliana irery ihany no mihinana izy ity izany dia tsy tokony hidiranao mihitsy ny Izay efa nitandrina didy folo izany dikan'izay dia mitsipy any amin'ny helo daholo satria tsy natokana ho anao izany lalàna, ahoana moa nefa anao niditra tao izany? Izay izany ilay fanontaniana hoe naninona ianao niditra tao? Iza no nampiditra anao tao? Dia ho an'izay mahatsapa tena izany hoe tsy mety ny nataony dia mivoaka haingana dia haingana miala amin'io fiangonana mpitandrina didy folo io. Misaraka haingana dia haingana amin'io mpitondra fivavahana mpitandrina didy folo anao io dia manatona an'i Elia, Elia izao henonareo izao, izao ny feony. Ary io ny tarehiny io ho an'izay mijery télé dia mahita anà amin'ny internet sy maro samihafa, io ny atao hoe Elia io, ny ràn'i Yehosua. Ndao ary. Aiza moa izy teo? Eksodosy toko fahasivy ambinifolo a. Oy, hafa kely mihitsy ny zavatra izany, zavatra hafa no miseho ato. Andraso kely aloha fa tena zavatra hafa no miseho ato. Eksodosy toko faha 19 izay atsy aseho amin'izay. Ary Mose niakatra ho ao amin'Andriamanitra. Dia niantso azy Yavah tao an-tendrombohitra ka nanao hoe, Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Mipetraka mihitsy izany ny teny eto fa natokana ho an'ny taranak'i Jakoba sy fanambarana omena ny zanak'Israely ity resaka mandeto ity izany. Izany hoe tsy azonareo idirana ho an'ny hafa firenena. Ny atao hoe hafa firenena dia ny Anglisy, ny Amerikana, ny Frantsay, ny Malagasy, ny Afrikana, ny Sinoa, ny Japoney. Ireny hafa firenena ny fiantsoana an'ireny. Fa ny tena tompon'ilay teny araka ny voalaza eto dia ny zanak'i Israely na ireo Israeliana ireo na ny taranak'i Jakoba. Dia zareo Israeliana izany resahana izany. Ianareo ry efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana, sy izay nitondrako anareo tamin'ny latsian'ny voromahery, sy ny nampakanesako anareo aty amiko. Koa ankehitriny, raha hihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko, dia ho rakitra soa ahy mihoatra ny fihena rehetra ianareo, fa ny tany rehetra. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy ny hoe, raha hitandrina ny fanekeko nareo. Ilay asaina mitandrina azy anefa rehefa hitantsika fa ny zanak'Israely sy ny taranak'i Jakoba. Mazava be io. Dikan'izany, izay Malagasy na Frantsay na Anglisy na Sinoa mitonatona niditra tao efa nandika lalàna ary efa mpanota izy ny dikan'izay. Mazava tsara io teny io. Dia jerentsika inona moa ilay fanekena? Izy io dia arikatra amin'ny Deoteronomia firy angambany izy izay? Deoteronomia Angamba no karohako ato fa manjary mitady ela be eo tsika izany. Mampiasa baiboly indray raha vao ohatran'ny hoe efa Ity efa elaela ity no tsy nampiasaiko mihitsy ity an. Angamba izy nalahelo kely be anah mihitsy hoe ahoana kosa ndry Elia dia tsy mba nampiasainao mihitsy an, dia aleo sokafantsika izany an. Toy izany hoe nga koa ny boky malahelo? Dia tsy haintsika aloha izany izay eritreretin'ilay boky fa ao amin'ny Aiza moa iny? Tena mila karohana kely indray koa. Za koa rehefa tsy mahatadidy an'i tiako. Hoe dia efa ahoana moa izany izy teo ilay hoe dia nomenareo ny aiza tokoa moa iny? Aiza iny Rova? Za koa aty efa ela be tsy nikitihana an'itony baiboly itony an! Vao tandremo lalana sy ny didy. Ah, tsy tia mihitsy an'izy ka. Dia ilay hoe dia nomenareo ny fanekena dia ny didy folo izay mihitsy ilay soratra ao. Tsy tadidinareo koa ve izay? Loza fa tsisy mahatadidy intsony tsika rehetra ko za koa ry ty tsy mahatadidiko. Mety ho tadidiko ihany foka aloha e, tsy tsy avelantsika raha tsy hitantsika izy mihitsy izay. Io ary fa hitantsika Deoteronomia toko fahefatra andininy faha 13. Zay, hitanareo fa tadidiko ihany io rehefa ela ny ela. Deoteronomia quatre 13. Rova koa tamin'iny tena ohatran'ny tsy namokatra ianao tamin'iny. Tena tsy namokatra ianao tamin'iny. Ndao ary. Dia hozy nareo hoe, angaha ve ianao mampianatra sa miresaka e? Ka mahafinaritra mifampiresaka rehefa mampianatra. Hitanao mpampianatra tsy maintsy miresaka amin'ny mpianatra mba hiditra tsara ny lesona dia ohatr'izany koa izy io e. Mifampiresaka tsara dia miditra tsara. Amin'izay nareo tsy miteny hoe masiaka be izany Elia izany, tsisy an'izany. Fa Elia izany hentitra be ny marina, tsy mety manaiky zavatra ratsy mihitsy izy. Dia nambarany taminareo ny fanekeny, izay nandidiany anareo ho arahina dia ny didy folo. Ka ilay fanekena nifampiresahanareo amin'ny bokin'ny Eksodosy teo izany dia ny didy folo sy ny lalànan'i Mose. Io izany ilay fanekena. Io izany ilay hoe ny zanak'Israely no mitandrina io fa tsy azo tandreman'ny Malagasy, tsy azo tandreman'ny Frantsay, ny Anglisy, ny Rosiana, ny Amerikana, ny Japoney, fa ireny hafa firenena tsy mahazo mitandrina an'io. Namafisiny izany. Dia izay mantsy ilay hoe tsy nomena ny hafa firenena io. Namafisiny izany ao amin'ny bokin'ny Salamo. Ao ange henointsika indray ity e. Salamo 147, 19, 20. Aiza indray moa izany ry Rova? Salamo 147, dia ao antsika hijery an'io indray. Henoy indray ange ny teny e. Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy, ary ny didiny sy ny fitsipiny tamin'i Israely. Tena mahitsy be mihitsy ilay teny ary tena bien précis ohatran'ny basy mitifitra any amin'ny faritry ny Russie sy ny Ukraine hatrany dia pa! Miaraka amin'ny jumelle. Oh, hay e! Ohatr'izany koa ity teny ity. Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy, ary ny didiny sy ny fitsipiny tamin'i Israely. Izany hoe, mialà anao ry Malagasy, mialà anao ry Frantsay, fa raha mbola mitandrina an'izany ianao dia mpandika an'izao teny izao ianao, mandika ny lalàna ny dikan'izany. Ny andininy faharoapolo, mahitsy be mihitsy ny teny. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy. Ary ny fitsipiny tsy fantatr'ireny. Mahitsy be mihitsy ny teny. Tsy fantatr'ireny ny fitsipiny. Maninona ianao no nahafantatra? Fa ny tena apetrako aminao izay mihaino sy mandre an'i Elia amin'izao, manerana an'izao tontolo izao, maninona ianao no nahafantatra an'io resaka didy folo io nefa ianao tsy Israeliana? Izay no porofo fa mpamosavy no nampianatra anao an'io, ary mpamono ny fanahinao hitsipy any amin'ny helo, devoly nanoranao an'izany sary izany. Izany hevitra izany, avy any amin'ny devoly izany, manoro hevitra Elia hoe, mialà tany amin'izay, andao hanaraka an'i Elia. Manaraha an'i Elia nareo. Ho an'izay hamonjy ny fanahiny rehetra dia manaraha an'i Elia. Io Elia io hitanareo io e. Mahafinaritra be izany Elia izany. Tsara izany. Devoly ihany no tsy tia an'io. Satria mandrava ny asany ary mamoaka ny olona hiala eo ambanin'ny fahefany dia tsy mahazaka mihitsy ny devoly. Izay no mahatonga azy manaratsy ny tena izy. Ho adversaire-ny ve tsy ho haratsiana? Dia mino an'ilay fanaratsiana tokoa ilay olona fa mananatra Elia hoe efa aza miditra amin'izany intsony fa devoly no tsy maintsy manao an'izany. Asany io. Fa ianareo an, ilay fanafahana anareo sy ny fanavotana eritreretina amin'izay. Logique ny devoly tsy maintsy manaratsy an'i Elia satria mpamonjy olona izy dia tsy maintsy haratsian'ny devoly. Noho izany aza mety mihaino an'izay intsony fa lasa mivadika devoly ohatran'ny devoly ihany ianao ny farany nefa mba olona ihany. Dia zao ny teny anakiroa milaza fa tena tsy natokana ho an'ny malagasy na ny frantsay na ny anglisy na ny amerikana na komorianina na sinoa na japonais na aostralianina na arabo izany didy fo sy lalana Mose izany fa natokana ho an'ny israeliana irery ihany. Raha vao nanao nanohitra an'izay teny izay ianao izany hoe mitandrina io didy folo io dia mpanota ianao an ary mpandika lalàna satria ny lalàna miteny hoe natokana ho an'ny israelianina ianao nitsofotsofoka tao an Mpanota ianao an, mendrika ho atsipy eny amin'ny helo mihitsiny ianao. Izay aloha izany ny sary iray voalohany izay, hoe mpandika lalàna izay nanao an'io. Ka ilay hoe inona ilay fandikan-dalàna, io nataonao io. Ary ny atao hoe mpandika lalàna atao hoe mpanota izany. Aleo vakintsika indray ny tenin'Andriamanitra ary amin'ny bokin'i Jaona voalohany. Faritantsika amin'izay izany ilay fahotana satria io ny fandikana an'ireny teny ireny dia mampanota anao. Jaona voalohany toko fahatelo andininy faha efatra. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahefatra. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Izay. Eto izany ny teny dia miteny mihitsy ny hoe, izay rehetra mpanota no mandika lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Izany hoe ny olona mpanota izany no tia mandika lalàna izany. Ary rehefa mandika lalàna ianao izany dia mpanota. Ary ireto mpanota ireto ilay ho any amin'ny helo ary ny mpanota tsy mahazo miditra any amin'ny lantilanta izany. Izany hoe ny hafa firenena rehetra izay nitandrina didy folo izany dia mpanota daholo satria nandika lalàna dia mitsipy any amin'ny farihy mirehitra afo sy solifara nareo satria mpanota. Aza mety fitana hoy ny tenin'Andriamanitra fa ny olona tsy marina izay atao hoe mpanota dia tsy mahazo miditra any amin'ny lanitry ny lanitra ka aza mety aza mety ho fitahana. Korintianina voalohany, ka dia misy fananarana kely mandeha izany ny tena marina, mahafinaritra be ilay teny androany an! Misy fananarana kely koa. Manokatra tsara ny sainao. Korintianina voalohany toko fahenina andininy fahasivy. Mahatsilo anie izao teny izao e! Oay e! Sady misy teny mahatonga saina, misy teny fananarana, misy teny miteny hoe eh! aza manaonao foana sao matsipy any amin'ny helo any ianao. Fa ny hendry mahita loza ka miery, ny adala kosa mandroso ka voa. Ka aza mipetraka ao amin'ny place ny adala mihitsiny ianao fa mivaha tao haingana taona araka an'i Elia. Ho an'ilay fanahy ho any amin'ny lanitry ny lanitra, mot d'ordre ny avoakan'i Elia, baiko ny dikan'izay ho an'ny fanahy rehetra ho any aminay, Ho amin'izay nareo. Satria efa miantso aty a! Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina, ny olona tsy marina toy hoe mpanota, ilay mpandika lalàna, ilay ota ny tsy fa, ny fandikan-dalàna rehetra zany, ota zay, i Boledisky ilay tsy fahamarinana rehefa aoriana kely eo. Izao, tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra, aza mety ho fitahana mihitsy nareo. Ka ny olona mpandika lalàna zany dia olona tsy marina fa mpanota. Dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy ho any amin'Andriamanitra izany ianao fa aza rediredy, aza redireden'ny fiangonana izay misy anao na ataon'ilay mpitondra fivavahana mirediredy fahatany eo ianao. Fa olona ao atsipy any amin'ny ela ianao no tena izy satria fandikan-dalàna no ataonao. Izay ray aloha izay a! Fa mbola ho fantatsika ny hoe inona ilay tena ota rehefa kelikely eo indray. Fa mbola hatreo aloha. Entinetsika eo amin'ny laharana faharoa amin'ilay fampianarana. Ezahantsika vita ao anatin'ny antsasak'adiny izy dia vita aloha ny fampianarana voalohany. Ity didy folo ity indray sy lalàna Moshe na Mosesy na Moizy dia tsy azo tandremana any amin'ny toerana ankoatran'ny zanak'Israely. Any Israel azafady indrindra. Ao Israel irery ihany io no azo tandremana. Izay indray ny faharoa izay. Ka raha otriny io zany ka notandremanao taty Madagascar na taty France na taty Amerika na taty Australie na taty Japon na tany Chine na taty amin'ny faritry ny Arabo dia efa mpandika lalàna koa ianao satria ao Israel irery ihany io ny lalàna no azo tandremana. Ndao raha vakintsika indray ny teny Deoteronomia. Henoy ange izao zava-doza nahazo anao izao dia tsy mbola tonga saina ihany ve ianao? Aleo manoro hevitra e, hahatonga saina amin'izay. Deoteronomia toko fahenina andininy voalohany. Deoteronomia toko fahenina andininy voalohany. Ary izao ny lalàna dia ny didy sy ny fitsipika izay nasain'i Yavah Andriamanitrareo ampianarina anareo mba harahinareo any amin'ny tany izay alehanareo ho lovana. Ity didy sy fitsipika ity izany raolona dia lazain'ny soratra masina mihitsy ny fa ary dada Yavah mihitsy manao sonia fa ao amin'ny tany izay ho lovan'ny zanak'Israely irery ihany, ao amin'ny tany izay ho lovain'ny zanak'Israely irery ihany, ao io no azo tandremana. Lalàna tsy azonao ivalozana mihitsy izany. Izany hoe, izay nandika an'izany teny izany koa dia mbola mpanota indray. Dia io no mahatonga anareo miteny hoe tsy maintsy mpanota nareo satria izay ilay Andriamanitra tsy izy no tomponareo. Izay no vokatra ny nataon'i Jesosy. Jesosy Jesoa Jesus Jesus nampianatra an'izany lainga izany ary tena teny avy any amin'ny devoly mihitsy ilay miteny hoe tandremo ny didy folo. Devoly no nampianatra an'izany. Hevitra avy any amin'ny devoly izany ka mba tonga saina amin'izay. Izay no mahatonga anah miteny anareo amin'izay hoe andao hanaraka an'i Elia. Aza mety vonoin'ny devoly intsony fa ampy izay. Be izay famonoana nataony izay, ampy izay. Be izay olona efa natsipiny le tsisy sain-dreo any amin'ny helo izay a! Dia ny devoly satana izany sy ny firongony. Aza manaiky intsony ianao. Ndao hanaraka an'i Elia. Ho any amin'i Yehosua tsika. Ho entiko any nareo. Ho any amin'ny lanitry lanitra. Ho any amin'i Dada malala Yayava. Tsy irinao ve izany? Maniria an'izany fa izany no tena fiainana izany. Mazava be ny soratra miara-mijery sy miara-mamaky tsika, miara-mahita, miara-mandre. Ahoana moa anao tsy, ahoana moa anao mbola ho fitana indray? Dia mbola hanaiky ho fitana ve ianao? Natao inona izany ity diplôme be-na professorat anao ity? Doctorat anananao ity? Ingénieur sy ny tena mpanao recherche ambony be ianao? Ahoana no tsy ahitanao an'io soratra mazava be eo ambany masonao io? Asakasaka anao izay tsy mbola ho tonga saina fa anao ny anao e! Fa za fotsiny miantso hoe ho azy izay ho any amin'ny lanitry ny lanitra, ny fanahy rehetrarehetra ho any amin'ny lanitry ny lanitra, manaraha an'i Elia, manatona an'i Elia. Tsangana daholo, ndao andeha. Ray izay. Deuteronomia indray douze un. Ndao nefa akia-tsika indray ny teny manaraka indray ity. Fanaporofoana fa tena tsy azo tandremana ankoatra ny ao Israel ity didy folo sy lalàna Moshe ity ka reo izay nampianatra anareo an'izany hoe mitandrina didy folo mampandoa ampahafolon-karena sy ny maro samihafa izany an! olona nirahana devoly ireo. Mahitsy be ny tenin'i Elia ko za koa raha mbola misintona azy koa hoe fanahy tokony ho vonjeny nareo an ka manavota haingana ny fanahinareo fa aza mety ho ampiasaina devoly intsony fa efa fitaovana ampiasain'ny devoly ianao hatramin'izay mialà tao amin'izay. Aza mijery kapoaka fa vonjeo le fanahy. Mba tonga saina. Aza tia tena ny tena izy e. Deuteronomie 12 un. Izao ny didy sy ny fitsipika izay ho tandremanareo, harahina any amin'ny tany izay omen'i Yavah Andriamanitry ny razanao anao ho lovana amin'ny andro rehetra iainanareo ambony tany. Tena oay e. Ity izy ny didy sy fitsipika izay hotandremanareo arahina, any amin'ny tany izay omeny avy Andriamanitry ny razanao anao, ho lovana, amin'ny andro rehetra iainanareo ambony tany, izany hoe, amin'ny fotoana izay haveloman'ny zanak'Isy eto ambony tany, dia aza mitandrina an'io didy folo io fa ao Israel irery ihany no azonareo tandremana. Tsy azonareo entina amin'ny. Any France, tsy azo entina any Angleterre, tsy azo entina any Amerika, tsy azo entina any Chine, tsy azo entina any Japon, tsy azo entina any Australie, amin'ny faritry ny Arabo, tsy azo entina any izany didy folo izany. Interdit! Ao Israel irery ihany io no azo tandremana. Mahitsy be ny teny io sady mivandravandra be ny soratra, angamba tsy mila solomaso kosa ny tena maro fa dia efa ngeza koa ilay izy io. Zay. Nefa jerevo ny nataonao, nandika an'izany lalàna izany ianao firy taona. Lasa nivadika mpanota ianao, ary io no nahatonga anao mpanota. Ianareo izay efa nitandrina didy folo rehetra rehetra nefa dia nareo olombelona rehetra rehetra, tsisy afaka ao mihitsy nareo na ny ray aza. Dia tonga nanao teny hoe, manatona amin'izay an'i Elia satria ilay mpitondra fivavahana izay miaraka aminao sy izay milaza fa mpitondra fivavahana nivoaka avy any tsy haiko izay niaviany tany, miara-mpanota daholo nareo rehetra rehetra reo, dia aza manaiky miaraka amin'ny mpanota intsony fa aoka izay. Aoka izay. Ny fiangonana, fiangonana ny mpanota, mpitondra fivavahana, mpitondra fivavahana mpanota, inona no mbola ipetrahanao? Jereo tsara ny zava-misy amin'izao fitsika miteny izao fa zava-doza anie mitranga amin'ity planeta Terre nareo ity e! Aza mandrimandry manana aretina nareo olombelona fa efa loza be mahatsiravina anie eto e! Mandeha ny fahatanterahan'ny tenin'i Elia. Zay akory no tsy faly hoe misy zavatra mipoaka eto ko samy voa daholo fa le teny mandeha no mahafinaritra hoe fa hody zahay. Dia tsy fantatra aloha rahoviana io fa efa mandeha ny famantarana fa hody izahay. Ho avy ny famonjena ny olona ho any amin'i Yehosua fa ho tonga kosa ny fanapotehana ireo eto amin'izao tontolo izao. Ah! Falifaly no any amin'ny lanitra lanitra ko tanteraka ny teny a! Hitantsika eny ny tohiny e! Mandeha ho azy foana ny zava-drehetra araka ny nanambarana anazy a! Na araka ny nanambarana anazy dia tsy maintsy mandeha araka izany io. Izany teny rehetra nomeko antsika izany dia nambaran'i Dada Yavah miteny hoe Aza nampiana dia aza nesorana. Izany hoe tsy azonao ovaina mihitsy izany teny izany na kely aza. Tsy azonao transformer-na. Fa ny teny dia tena milaza mihitsy ny hoe aza nampiana dia aza nesorana izany teny izany. Noho izany tsy azonao ampiana hoe azo entina any Madagascar, azo entina any France, azo entina any Angleterre. Ary tandremo tsara mihitsy Manasoketa an'ilay Zanak'Andriamanitra, na manasoketa ny Apostoly araka ny tenin'ny Apostoly. Dada Yavah mihitsy ity miteny ity ary manao sonia dia tsy azonareo kitihana. Na iza na iza mikitikitika an'izao teny izao devoly izay no izy. Fa tsy misy mihitsy ny Zanak'Andriamanitra zany mikitika an'io. Fa raha i Jesosy Jesoa kosa aloha dia mikitika an'io mihitsy izy e. Dia Jesus Jesus iny e kitihany tsaratsara. Na asainy nitandreman'ny hafa firenena io dia io ianao nitandrina io. Voa tsaratsara ianao zay. Mbô tsy ho tonga saina ihany. Maty amin'izao dia direct any amin'ny helo. Ny fanjakan'Andriamanitra tsy hidirana mpanota vao novakintsika teo. Ianao ity voaporofo fa mpanota, tsy mahazo miditra any ianao. Ary aza manendrikendrika ny apostoly hoe nisy apostoly nampitandrina an'izany. Fa lehiben'io Andriamanitra io nga ny apostoly aminao? Fa raha misy apostoly izay nampitandrina didy folo an ny hafa firenena, efa niha-miely izy amin'izao tsika miteny izao. Anao anao hieritreritra hieritreritra tsara fa sao manaonao foana fa tsy mety an! Fantaro ny lalana aleha sy ny tokony atao an! Izay mihitsy ny izy e! Deoteronomia toko faha efatra andininy faharoa didy navoakan'i Dada Yavah mikasika ny amin'izao teny izao. Deuteronomia 4 deux dia sady miara mijery amin'ny écran moa tsika ho an'izay mijery télé sy eo amin'ny internet. Aza ampianareo ny teny izay nandidiako anareo, ary aza nesoranareo fa tandremo ny didin'i Yavah Andriamanitrareo izay andidiako anareo. Nanavatravatra mihitsy ny dada Yavah hoe aza ovavainareo izay teniko izay an! Aza nampianareo izay an! Dia aza nesoranareo izay an! Fa izay manampy an'izay an! Na manaisotra an'izay teny izay aho, dia mandika ny didiko hozy ny tenin'i Yavah malalako. Hoy ilay Andriamanitr'i Abrahama, ny Andriamanitr'i Abrahama mihitsy no naozeson'izy izay hoe, tsy azonareo anampiana io, tsy azonareo anaisorana. Ka ahoana nareo nefa mitandrina azy aty Madagascar? Ahoana nareo mitandrina ny didy folo aty France? Ahoana nareo mitandrina didy folo aty Amerika aty? Iza no nampanao anareo an'izany? Avy any amin'iza? Dia mazava be fa avy any amin'i Jesosy Jesoa sy Jesus Jesus izy no nampanao an'io. Ilay Andriamanitra anao izany mpampandika lalàna anao. Mba mieritrereta. Mpanohitra an'Andriamanitra io tompoinao io. Izany no fanaporofoana fa tsy izy io nantsoinareo hatramin'izay io. Mbola tsy ho tonga saina ihany. Mbola hamaly ihany ianao. Hendry mahita ny loza ka miery, ny adala kosa mandroso ka voa. Maniry ka maniry Elia mba hibebaka anao hanatona ny famonjena tena marina. Ndao hiaraka amin'i Yehosua amin'izay. Manaraha ny Dada Malala Yayama. Fotoanan'ny famonjena izao no porofoko aminareo ny teny fa ny Andriamanitra anao Andriamanitra mpampanota anao na mpandika lalàna anao. Porofon'izany ianao mandoa ampahafolon-karena io. Tandrana didy folo ianao ny dikan'io. Io didy folo tandremana ny sabata sy ny fadikoso io. Fahadalana mihoa-pampana io ataonao io e. Zao no atao hoe hadalana mihoa-pampana mihitsy ny io ataonao io. Miverena amin'izay. Fitiavana ny dikan'izao fampianarana izao fa tsy ho fanipazana ao any amin'ny helo aloha ny voalohany fa mbola fitiavana mamerina ny sainao haingana faraparany hoe miverena haingana ianao fa loza anie ny mahazo anao raha mbola mipetraka ao ianao e. Efa nahazo efa azonao ny porofo io tsy afaka mamaly intsony ianao. Mifarana ny teniko an, izay ny dingana voalohany hoe tena tsy azonao idirana intsony io didy fo sy lalana Mosesy io fa voatao. Ary ho anao rehefa naheno an'izany dia tsy mangala-tahaka fa manatona an'i Elia anao atao batisa amin'izay. Fa tsy ireo olona efa mpanota ireo indray no mbola andeha hanangana fiangonana indray an! Dia mody hanoka hano hano ha ha hametraka fiangonana dia mody hitsangana ho pasitera sy ny karazany eo an! Dia ho avy indray dia mbola hanangona olona indray dia hoe izay koa tsy mitandrina didy folo. Zany ny fanaon'ny devoly zany mandika lalana tsy ankijanona, mandika lalàna tsy ankijanona, nefa ny soratra masina miteny hoe tsy misy fisarahana ao aminareo. Ho azy izay resy lahatra an'izany fampianarana izany manatona an'i Elia satria izany ny fampianarana nentin'i Elia nanomboka tany amin'ny taona hoe tsy mahay manota intsony izay miaraka amin'izany Yehosua izany ka izay atao hoe tsy mahay manota tsy mitandrina didy folo intsony izy ny dikan'izay tany amin'ny taona 1984. Izany fampianaran'i Elia izany mahatonga ny olona tsy mahay manota intsony satria izay mihitsy ny fampianaran'i Elia voalohany e! Raha vao nanomboka niainga nitondra an'izany teny izany ny atao hoe ambassadeur an'i Yosua izay nosoram-potaka moa tamin'izany hoe pasitera sandoka tamin'izany dia izao tsisy olona mahay manota mihitsy rehefa tafaraka taminy. Tsy nety nitandrina didy folo ny dikan'izay ary tsy mety mitandrina didy folo. Izany no fampianarana marina izany. Ka rehefa henonao izao fampianarana izao, aza mangala-tahaka, fa manatona an'i Elia, andao hiaraka amin'i Elia ho any amin'ny lanitry lanitra izay te honjena, fa rehefa te hitsipy any amin'ny helo dia tohizo ny lalan-kalehanao, satria izay no fahamarinana izay. Korintiana voalohany amaranantsika anazy hoe tsy mety ny mangala-tahaka satria misy lalàna napetrak'izany dada Malaiaiava izany, Korintiana voalohany toko voalohany ny andininy faha folo. Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahafolo, Ary mananatra anareo aho, ry rahalahy, amin'ny anaran'i Yahoshuah Tompontsika, ilay voahosotra, mba hiray teny ianareo rehetra rehetra, ka tsy hisy fisarahana eo aminareo. Ny olona resy lahatra an'izao fampianarana izao dia tsy mahazo misaraka. Efa tany amin'ny taona 1984 no nitoriana an'izany teny izany. Ka tsy anao vao aty aoriana aty no mba hiteny hoe izay vao mahafantatra an'izany. Tena hoe aza manao resaka adaladala ohatr'izany foana fa tsy mety ilay izy e. Dia tsy misy fisarahana eo aminareo an, fa mba ho tafakambana tsara ianareo an, alefaso, mba ho tafakambana tsara ianareo an, hiray saina sy hevitra. Izay izao, izay angambany izay no ny fanazavana ny teny an. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa any amin'izay fampianarana voalohany izay an. Dia mba tonga saina hoe tsy misy mahazo misaraka ny eo amin'ny Yehosua, mazava be mihitsy io. Rehefa resy lahatra ianao fa tena tsy azo atao intsony ny mitandrina didy folo an, dia tsy mahazo misaraka amin'i Elia intsony ianao ny dikan'izay. Fa tsy hoe mody minoa fihetseham-demony indray hoe tsika tsy mitandrina didy folo fa ny andro fahafito tandremana nefa ny fantatra fa ny andro fahafiton-dry zareo sabata ihany io. Ary tsy mety mihinana kisoa fa satria hono hoe io zanak'Andriamanitra io no tsy nihinana kisoa izy amin'ny maha jiosy anazy. Mampiomehy be mihitsy. Matahotra kisoa ve ilay Andriamanitra ny dikan'izay? Zatra namboariny koa atahorany, mihinana mihitsy ny tika raha zany Yehosua zany mihinana tsara mihitsy zany. Mpamorona koa atahotra ny zavatra noforoniny. Mampiomehy be raha izany sary izany. Fa zany hoe ho hitantsika eo fa rava io didy folo io ny tena marina ary tena tsisy tokony hipetrahana ao anatin'io rafitra io intsony fa tena rava io. Zay. Zay ny lesona faharoa idirantsika zany zao hoe tena rava ve ny didy folo an? Zay ny lesona faharoa indray zany zao fa lesona fahasivy moa zany zay e. Aleo tsika ary hivavaka aloha hamarana ny teny e. Ho an'i Dadamala Iavah ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Dadamala Iavah. Ny teninao dia tena fiainana ary famonjena ho an'ny olona. Mamerina ny olona teny hitodika ho any aminao, mba tsy ho very, mba tsy ho potika na ho simba, fa ho tafatodika ho any aminao ny olona, ho any amin'ilay fiainana mandrakizay izay efa nomaninao an'izay olona hanaraka an'izao fahamarinana izao, izay nomenao sy nampitondrainao an'i Yahoshuah. Ilay zanakao malalanao ilay tsy foinao indrindra kanefa ny foinao indray rehefa nisisika hamonjy an'ilay fanahy vao tafaverina any aminao. Dada ô! Dada malalako Yayavah, vonjeo ny olona, vonjeo ilay fanahy izay tokony ho vonjena haingana ho averina sy ho ampidirina ho any aminao. Vonjeo ny fanahy Dada malala Yayavah ô! Avoty ny olona hitodika ho any aminao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Matoky aho fa tena mihaino ahy ianao Dada Maria Aba. Mihaino ahy ianao Yahoshuah. Amin'ny famerenana ny olona ho tonga soa amin'izao fanjakana masina izao, amin'ny fiarahany amin'i Elia ho any amin'ny lantilanty ho any aminao izay rehetra rehetra. Amin'ny anaranao Yahoshuah no anaovana ny vavaka rehetra rehetra izany. Misaotra indrindra zoky malala. Haleloia. Amen. Dia izay indray ny fampianarana izay niarahantsika teo an. Fampianarana laharana fahasivy iny an. Dia mirary soa antsika samy tena ho soa indray an. Ao amin'ny fitohizan'ny fampianarana indray amin'ny manaraka. Veloma daholo.